Zoro iny any ataoko abidian'ny kabary. Tsy hay zao tsy mahalala ny Hitanareo, abidian'ny eny ka kabary makaleo be zany. ilay izy satria matetika ataony hay mba ataovy indray izany rehefa tsy hain'ny olona. Raha any Madagasikara moa izany dia hoe Alaotra misy zozoro. Izay. Any Alaotra izany, any Ambatondrazaka any, inona no betsaka any maniry dia ilay zozoro satria ny ny lac Alaotra izany no tena malaza e. Dia hoe ny any Itasy Feno tatamo, tatamo indray le miaraka amin'ny voahirana sy ny tatamo mamonovono volomparasy eny amin'ny eny anaty rano eny. Dia raha vao mianatra kabary aho izany dia hoe any Alaotra, inona ny any? Zozoro. Na hoe vary, any Alaotra misy vary be dia be. Dia any Itasy maninona? Feno trondro. Dia izay izany le izy. Trondro Besisika. Itasy ve dia tsy hainareo? Any Alaotra ny vary, Ka any izay no Itasy trondro. teneniko teo, ohatran'ny tatamo no voateny dia Aa, ka teo izany resaka zavamaniry no resahako. Toy izany hoe ny any amoron'Alaotra fararano jozoro, ny any amoron'Itasy fararano tatamo, ny eto amintsika fararano mpifaliana. Fifaliana satria tontosa soamatsara ny fianarana nandritra an'izay taom-pianarana izay ka hiatrika fanadinana izay ankehitriny. Enga anie mba tsy ho fifaliana ety am-piandohana ihany ka ho taolana rehefa avy eo, fifaliana hatrany amin'ny farany. Fifaliana. Dia raha ohatra indray izany izao izay ny avadika izao hoe ny any amoron'Alaotra, ny any Alaotra hono fararano trondro. Ny any Itasy, ah ny any Alaotra hono fararano vary, ndao ataoko hoe vary fa tsy besisika e. Ny any Itasy fararano trondro. Fa ny eto amintsika, tsy maintsy misy an'ilay fararano izany satria izay no maha kanto azy a. Ny eto amintsika fararano kabary, ndeha tsy ataoko hoe fifaliana indray, fararano kabary, tonga amin'izao fotoana anatanterahana ny kabary izao tokoa mantsy isika, hiatrika ny fanadinana izahay. Efa tari-dresaka izay, efa isa iray izay a, raha hoe mahazo isa iray ny tari-dresaka. Mahazo isa iray izay, ny isa iray a, izao koa no tadidio amin'ny fanadinana, ny isa, isa foana. Rehefa hoe manara-drafitra ny kabary ka mahazo isa efatry nareo, rehefa hoe efatra ny azahoana ohabolana ohatra hoe misy kanto, nanao ohabolana 30 aza ianareo ny efatra ihany ny efatra. Tari-dresaka ohatra isa iray, na hiteny an'izay ary nareo hoe ny any Alaotra hono fararanom-bary, ny any Itasy fararanon-trondro, ny eto amintsika kosa fararanon-kabary, tonga tokoa mantsy ny fotoana anatanterahanay ny kabary. Isa iray izay. Fa na hanao aza ianareo ohatra hoe inona re ny tari-dresaka tena faran'izay sarotra be, raradraraka vovo-bolamena hono iny am-parandanitra andrefana iny, jenitra fialotralotra irony rahona ela valala, miakotsy taratr'andro mangika ny tendrombohitra 12, aoka ry lahy feno haravoana izao rehetra izao, sodisodika railovy mirimorimo andiam-boromanga, manitra vony fanja re ny tsika fa mahatsara vahiny eto amintsika, koa tonga ny fanadinana. Na hiteny an'izany ary nareo dia tsara ihany no omen'ny mpampianatra fa tsy Fa afaka fa ny hanome izay fahitako azy izaho. kosa amin'ilay resaka kanto an, ambony lavitra be ilay noteneninao. Fa isa iray ihany ny fanadinana. Misy hoe misy sa tsy misy? Ka le kanto anie Ka kaonty ihany fanadinana Iray aloha ihany. tsika izao fa rehefa avy eo mijery an'izay. Iray ihany. Izay no ataoko aminareo hoe aza kivy amin'izay lazaiko nareo, inona daholo izany. Za efa ho 20 taona teo ihany. Fa ny hitsarana anareo aloha dia ny taom-pianarana vitanareo. Zay nge hoa le izy e. An? Taom-pianarana vitanareo ny hitsarana anareo a. Mitadiava tari-dresaka iray izay tena hainareo tsara ao anatin'io boky io na any anatin'ny tahirin-kevitra izay nomen'ny mpampianatra. Efa isa iray izay. Aza kivy amin'izay sarotra be any. Izay hay atao, izay mora tadidy atao. Sambatra ray atao dia efa mahazo isa ray nareo e! Aza mitady zavatra Sambatra sarotra e! ray herina dia mijanona eo. Tsy maninona mihitsy fa sambatra kosa izahay fa samy sambatra. Ray ihany atao izay mora. Tsy voavaha kosa ve aloha ny amin'izay? Olana manaraka. Ohatran'ny tsy voavaly le Le? fanontaniako teo. Inona ny Hoe fanontanianao? inona le azo inona le rafitra le hoe fanoloran-tena. Hay, ny fanoloran-tena. Fanoloran-tena dia manao kabary savaraviny nareo. Tari-dresaka, ala sarona, azafady, aza tsiny, hasina sy arahaba, ary ao anatin'izay ny rantsan-kabarinareo izany dia fanoloran-tena sy filazana ny laza adina. Izay ny anankiray. Izay ny raiki-pohy anankiray, formule iray. Ny anankiray indray, ao anatin'ny ala sarona nareo dia efa manolotra ny tenanareo. Izay moa ny ala sarona? Fanoloran-tena. Tsy diso ihany koa izay. Izy ihany koa izay. Izay tianareo, izay manavana anareo. Hanao ohatra ary aho, izay angamba no tsotra indrindra. Izay angamba no Ohatra fohy ary mora. Izay no tsotra indrindra. Inona no tonga ao an-tsaiko? Inona no tonga ao an-tsaiko? Humm, izay moramora indrindra no tena tiako atao ny tena marina mba tsy hozy nareo hoe zany ve ho vitanay. Vitany zany, manetry tena fotsiny nareo e. Zany hono hozy ny mpampianatra hoe manetry tena fotsiny ianareo. Humm. Tena mbola tsy tafapoitra ny tenanao. Mbola tsy tafavoaka avy any anaty lavaka koa. Mbola tsy ampy le ranon-katsaka. Tompokolahy sy tompokovavy, ny andro nifanohy hono nahatonga ny volana, ny volana nifandimby no nahatonga ny taona, tonga ity ny taona 2018 ary efa volana aprily sahady tsika izao, hamarana ny taom-pianarana kabary ankehitriny. Koa manao azafady raha mijoro eto anatrehanareo ny tenako ho fangatahan-dalana hiteny fanomezam-boninahitra anareo manatrika etoana. Miala tsiny ihany koa, sarotra ity miteny ity tompoko. Hiteny lango imason'ny vary aho, hitafy lamba imason'ny tompony raha hiteny eo anatrehanareo mpanadina, koa miala tsiny indrindra. Manarak'izany, ny hasina ambony indrindra dia atolotra an'Andriamanitra, Avo tsy mihoatra an'Andriamanitra, Izy no mitantana sy mivimbina, koa ho Azy anie ny hasina ambony indrindra. Ny arahaba kosa, anterinay hatrany ny arahaba, arahaba manao ny tsara ho tsaroana tompoko, arahaba manao ny soa ho soavina. Zay no ela tompokolahy sy tompokovavy, Fa araka ny efa nambara teny am-piandohana, mifarana sahady ity ny taom-pianarana kabary. Hanatanteraka ny fanadinana izahay ankehitriny, koa tsy hanora-tena toa voatango akory sanatria raha hilaza ny momba ahy, Andriamboavonjy Hanitra, mpiofana kabary ato amin'ny andiany Tsiry, ary hanatanteraka ny fanadinana ankehitriny. Ny laza adina azoko moa dia ny hoe. Fanontaniana viriana sy ny valiny. Afaka miantsa ve tompoko? Zay. Ohatran'izay izany ilay fanoloran-tena e. Raha sendra hoe hanao fanoloran-tena anankiray dia ohatran'izay indray aho manolo-tena. Ary hono azafady, tsy misy an'ilay hoe maninona no nanapa-kevitra hanao an'ilay hianatra kabary ve? Izay indray izany angamba ny exemple. Azo atao e! Fa na izay nataoko izay ary efa hisy izay e, efa feno, efa ampy izay, tsy maninona. Izany hoe efa tsy maninona koa raha misy an'izay vao mainka tombony hisy. Tompokolahy sy tompokovavy, tsy voatery hanao hoe ianareo mpanadina, ianareo mpampianatra, mahalava resaka izany. Tsy maninona na tsisy an'izay ary. Mampihena an'ilay folo minitra. Tsy maninona na avy dia tompokolahy sy tompokovavy ary. Indrindra raha tsy fantatrareo ilay nareo hiteny hoe filohan'ny fanabeazana nefa ny talehan'ny fampianarana ilay manatrika eto. Tsy maninona tompokolahy. Tandremo koa tompokovavy daholo ny eo dia ataonareo tompokolahy sy tompokovavy. Azo atao koa manao hoe ianareo mpanadina rehetra. Tompokolahy sy tompokovavy. Raha mahita anareo tonga eto ankehitriny dia tsaroana indrindra ny fitenenana manao hoe, Sambatra ny ambiaty fa nahazo to tamin'Andriamanitra ka nataon'ny olona ho famantaran-taona. Sambatra ny maitso ririnina fa fahavaratra miara-misalahy amin'ny betsaka, ny ririnina tombondahiny ihany. Fa sambatra raha samy sambatra kosa izay ankehitriny, nahatafita iny taom-pianarana lasa iny ka hiatrika izao fanadinana izao. Hiserana anareo am-pitenenana tompoko ko manao ny azafady. Fangatahan-dalana hiteny izany, fanomezam-boninahitra ho anareo. Ary miala tsiny ihany koa. Ny fitenenana mantsy toy ny rafi-biriky na tsara didy tsara lasitra aza tsy ilaozan'izay hisy ho tapaka. Mety maro ny neritreretina nefa mety ho vitsy no voambara koa miala tsiny re tompoko noho izay mety tsy fahalavorariana rehetra Mbola mpianatra ihany koa re ny teny mety mbola hibatabada, mety mbola ho votsavotsa. Miala tsiny tompokolahy, miala tsiny tompokovavy. Manarak'izany, avo tsy mihoatra an'Andriamanitra, atolotsika Azy ny hasina ambony indrindra. Ho antsika rehetra manatrika etoana kosa, manantitra hatrany ny arahaba anareo izay. Na dia efa nifampiarahaba aza isika teo ivelany teo, Ny arahaba hono tompoko fanehoam-pifaliana, mari-panajana, ndeha anterinay hatrany ary tovananay firarian-tsoa ka hoy izay hoe. Ho ela velona eo am-panandratana ny kanto anie ianareo ka ho tanteraka tokoa ny teny filamatry ny Fipimama manao hoe izay tia ny tenin-drazany e, tia ny tanindrazany. Izay no ela tompokolahy sy tompokovavy fa ela tsy azo nolalovam-potsiny fa ny tenako izay mijoro eto moa tsy ho tsiny angamba raha hanolotra ny anarako aminareo aho. Ny afo lavitra tsy azo amindroana ny manatrika tompon'adidy. Andriamboavonjy Hanitra, mpiofana mpikabary tao amin'ny andiany Tsiry avy eto Parisy, mitondra ny laharana faha folo. Fahasivy. Ny laza adina azoko moa dia ny hoe mamangy manjo ka olon-dehibe no maty. Afaka miantsa ve tompoko? Tsy nety tafiditra mihitsy izao le Fanoloran-tena. Fanome fanoloran-tena. Fanazavana momba inona? Fanazavana momba inona? Inona inona Fa no raha kabary? ohatra iny ka raha tsy voazavako tany iny, honerako iny any amin'ny famaranana. Ampiako ny fanomezan-toky. Zay. Tena azo atao mihitsy izany fa tsy hoe diso akory. Fa ny zava-dehibe aloha dia ilay hoe iza, ny anarako tsy maintsy voalazako, andiany iza ary iny laza adina azoko. Izay tsy maintsy ao anatiny. Dia raha ampianareo an'ilay ny anarana kabary izy izany hoe tsy nety tafiditra tamiko izy teo. Dia rehefa tsy tafiditra izy dia aza asiana miala tsiny hoe tsy tafiditra ilay ohatr'izao fa ataovy any amin'ny farany fa tsy maninona. Dia mety ohatrohatry ny ahoana izany ilay famaranana raha ohatrohatr'izay? Raha ohatran'izay? Tompokolahy sy tompokovavy, izay tompoko ny masaka azo naroso vao tanika azo nosotroina. Tsy farimanga tsy lany hamamiana fa tapa-pary fanala hetaheta ihany a! Izay aloha ny vita hatreto. Mety maro ny tsy lavorary. Mety nisy ny tsy voalaza satria teny langiomason'ny vary, tsy misy mahay mamindra taky ny akoho koa hono fa raha mandihy sahafa solafaka ihany. Ny tenako moa dia nianatra an'ity kabary ity aho noho ny asa aman-draharaha izay manery ahy hitondra fitenenana matetika amin'ny maha filohan'ny fikambanana sosialy eo anivon'ny toeram-piasana ary naniry mihitsy ny hahaizany kabary izany. Dingana iray ihany anefa izay no vita ary mety mbola mbola vao eo an-tokonana fa mbola tsy ao am-baravarana ihany koa saingy mbola vonona hiakatra na hatrany amin'ny rihana voalohany aza hanatanteraka ny takalo izay fandaharam-pianarana efa fantatra fa misy eto anivon'ny Fipima rahateo. Koa izay re tompoko no vita dia manome toky anareo izany fa dia mbola hiezaka araka izay tratra ny amin'ity fanandratana avo ny soatoavina malagasy ity. Mankasitraka tompoko.